Tena lewara gatia. Nena, ita tontsho mbiaza, iti vaola, tena ilay tikiti. Inandray ny andrasana. Ni waviko, manolotra anao, ni vaovao. Fan manolotra ny arahabanao ny tokatrano indray amin'ny tsy hariva ity ary manasanao anaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Isokatra amin'ny fifanakalozan-kevitra ny seny amin'ny fanatanterahana ny asan'ny olona ambaran'ny filohan'ny seny vaovao Dama Andrianarcedo Retaf Arsène. Ny filohan'ny seny vaovao sy ny teo aloha moa dia nanatanteraka ny fifamindram-pahefana androany teny Alarobia. Avola ravoa sy tsy rakotoarsan. Tout ça, Androan, c'est une femme de paix fanate, omni flou, au niveau miramelote, nam san, ni fifdianana, c'est ni vovau, adama, andrianarse, drita farsen, c'est ni flou de walou, roctumanana, iva, irnirin, nabarani flou, ni c'est ni vovona, digiti, lanuna, nantun salatinem ni fouibe, ni c'est ni tenel arbidi, favore of courio, en tout a kifcha, naptena tamd, arudiniana pituni, na fana manjeni, andrectes ni adit, mi fanadifam, ni faifana, ze ampinatanant, la mafi, dama, andrianarse, Dorita Farsène fa ireo mpiamana mandrafitra ny brovovao dia anaja ny fianianana. Tena tsy misy reserva fa na izany na tsy izany dia tsy maintsy mba dinina kosa ny atotakevitra izay vao nanaovanay famindram-pahefana teo. Misy amin'ireny atotakevitra ireny tonga dia natao chenille avy hatrany arak'ilay niteneniko teo dia ao ny atotakevitra misahana ny firafitry ny seny sy ny olombelona mandrafitra an'izany. Dia koa moa ny atotakevitra makasika ny antomanana rehetra. Ireny dia efa vita chenille. Fa atao ihany koa ny atotakevitra izay tsy natao chenille teo fa dia noraisinay ampitiavana. Ka atotakevitra makasika ny tatitra amin'ny ankapobeny, makasika ny fitantanana tato amin'ny seny teo aloha. Dia teo koa moa izany ny atotakevitra mahakasika ny fanasarana izay hoentina anasarana tany ny didy aman-dalàna, ny fichier électoral, ny mahakasika ny fitantanana ara-bola, fa indrindra indrindra ny mahakasika ny fanentanana ny olom-pirenena tsirairay mba andray anjara mavitrika amin'ny resaka fifidianana. Tsy tompo-tena moa izahay, ianareo no ahita, fa ny azonay tenenina dia ny alohany nandraisanay asa dia nanao fianianana izahay. Sarpady, sarpady tokoa amin'ny maha olombelona fa indrindra amin'ny sotiavana malagasy, izany hoe manao fianianana anatanteraka antsakany sy andavana ary ampahamendreny. Tsy hitanila na amin'iza na amin'iza eo ampanatanterana ny asa. Ho anay dia tena sarpady izany ary mavesatra ho anay. Misy avy eo amin'ny fitondrana ny azo ambara dia izao: ny fanendrena ny mpikambanao amin'ny seny dia didy aman-dalàna no mametra an'ilay izy. Ao ny tendren'ny filoham-pirenena izay fahefana manokana ho azy izany, ao ny atolotry ny antenimiera-pirenena izay voalaza ny lalàna ihany koa izany, ao ny avy amin'ny antenimiera no olona lalàna ihany koa no mametra an'izany, ao ny fidiny avy amin'ny fisarana tampony lalàna ihany koa no mametra an'izany, ao ny avy amin'ireo firaisa nombo pirenena dia ao ny avy amin'ny fisarana avo momba ny lalàm-panorenana, ao ny atao hoe avy amin'ny olafitry ny mpanao gazety dia ao ny avy amin'ny ho lavitry ny mpisolo vava. Izany hoe tompoko dia tena mpanetretena no itenenanay fa voahaza antsakany sy andavany ny ireo a fanendrenareo. Nandritra ny lahateny sy ny araba sy ny rasoa ireo mpikamanao amin'ny biromaritra vaovao ny filohan'ny seny teo aloha, nisaotra ny mpialamombona antoka rehetra tsy ankanavaka nandritra izay entaona ny asany sy ny mpikamanao amin'ny biromaritra notarihany ihany koa ny tenany.